Manolotra ny arahaba tompoko. Araka ny efa natsidika omaly dia somary mikisaka kely aty amin'ny ilany atsinanana sy ny faritra avaratry ny Nosy indray ny oram-baratra. Mety haloavana na arahana tafiotra indraindray. Ho an'ny afovoan-tany kosa dia mety mbola ho hita taratra hatrany ny orana ato anatin'ny 3 andro ho avy. Tsara ihany koa ny manamarika fa mety ho betsaka kokoa ny rotsak'orana aty amin'ny faritra atsinanana, Analanjirofo, mety hitatra hatrany Alaotra Mangoro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina no jerena amin'ny antsipiriany dia mety hisy sisan'orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia. Andrahona, mety arahana tandrifin-drahona ihany koa ny vao maraina be ny morontsiraky ny faritra Anosy sy Androy. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety andrahona ny vao maraina fa hisava miandalana ihany rehefa misandratra andro ho an'ny afovoan-tany mihazo ny faritra avaratr'i Madagasikara iny. Raha ny tolakandro indray dia hiverina ny rahona arahana oram-baratra ho an'ny afovoan-tany mihazo ny faritra avaratra ary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana Anosy ary Androy. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Raha ny vinan'ny maripana indray dia tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, 24 ka hatramin'ny 28 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana, saika eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra, raha toa ka manodidina eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 33 degre maripana ambony indrindra any amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny talata kosa indray dia saika mbola hitoetra any aloha ny oram-baratra ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra ary any aty amin'ny faritra afovoany atsinanan'ny Nosy. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana ao anatin'izay, tsy misy fiovana misongadina aloha fa manodidina eo amin'ny 35 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any Maevatanàna. 25 ka hatramin'ny 28 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana saika eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degre. Andao hofaranana ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alarobia ary izay saika mbola azo orana hatrany aloha ho an'ny afovoan-tany iray manontolo mihazo amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny faritra avaratra ary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Morontsiraka andrefana sy ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara kosa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Raha ny vinan'ny maripana ao anatin'izay, tsy dia misy fiovana firy aloha fa eo amin'ny 35 degre hatrany ny maripana ambony indrindra aty amin'ny manodidina ny Maevatanàna, 33 degre kosa any Melaky, Sofia ary Nosy Be sy Sambirano. Ho an'ny afovoan-tany moa dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degre, eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 30 degre kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!